Avy ndray ty sy ny teny vazaha ny sexy lady hono lady gasy sa vazaha resahanao e? Na lady gasy na lady vazaha Revenay fona rehefa ça va Atao ze mapety pety pety Atao ze mapety pety pety Teny gasy ty video ty e! Zany koa anie tsy midika hoe aza asiana teny vazaha tsony e! Fa tena koa otrany tsy mety faly mihitsy a! Otrany sokiril. Betsaka ny zavatra masosotra rehefa zandry, indrindra eto Madagasikara. Ka androany aho tsy maintsy mimenomenona ho any zandry e! Tsy zaka tsony, ça suffit a! Mangina kosa isany e! Hay otrany milay ihany a! Za manan-joky telo be zao. Ndao ary resahana kely. Rehefa zandry elah eto Madagasikara misy contrat tsy hita maso nampisoniavan'ny kolontsaina malagasy amin'ny fianakavian'lah. Dia tsy dia nalaina ny hevitra elah. Ho an'izay mbola tsy mahalala an'ilay contrat raha hazavaina tsotsotra zany dia tsika ohatran'ny hoe mpanampy tsy andoavam-bola e! 15 bénévoles. Vao misy zavatra tsy maintsy atao ao an-trano dia efa. Ao ary mba borosio kely ny trano a! Aty dia andana letsy mba mividy mofo maraina aloha. Hay dia tsy tonga ilay mpanampy misy mila manary fako aminareo efatra. Ary iny Aaron zany fa iza ny zandriny eo? Zany hono lesy Aaron a! Rehefa avy miantsena zany lah dia tonga dia mba arin'lah fako. Mahatsiravina mihitsy. Io Aaron mba fafao fa nikaka indray ilay alika. Na le tain'alika ara lasa diso nafantatra loatra anah. Ty njay mibandy akamako ty a, de ahoana sanjy? Afaka tapi-pahaizana elah, afaka manambola elah, afaka malaza eraky Madagascar elah fa rehefa miditra ao an-trano dia ohatran'ny hoe zao ny fahitan'ny fianakaviana an'lah. Tafiditra an-trano ny sola falahy Tonga soa an-trano hamafa ny tanàna e Tafiditra an-trano ny 15 maimaim-poana e Tonga soa an-trano hanary ny fako e. Elah amin'io vao tsy manaiky, ohatran'ny hoe zandry tsy mendrika. Za aloha tsoriko hoe tsy mendrika e! Tsy mendrika an'io 15 maimaimpoana. Manarak'izany le fiteny hoe manan-janjy afaka olanetana. Le zoky lasa misy manararaotra rangahy manao abus de pouvoir. Hitako ery ny paozin'le zoky namoaka an'le ohabolana. Sao dia mba afaka manampy aloha zoky amin'ity entana bataina ity e? Tsy afaka manampy aho satria. Inona re ny fika e? Tena kamo be kosa hibata an'io. Sa teneniko hoe zay zandriny tokony hibata an'io? Nefa sao dia mbô tsy mety fa reny anie mety mbola zaza mitombo sady tsy manana hery noho za. Salut rangah zay e! Elah ve dia hibata an'io? Alefako any ka! Manan-joky efa kola teny, manan-jandry afa-kolanetana. Zay zandry eo zany tokony mibata an'io. Ary ianao feno fahendrena be mihitsy kay a! Eh, misaotra e! Fa le manan-joky afak'ola-teny koa aloha tena mampitazona an'le hasarotan-kenatra loatra e! Taloha tena zatra loatra miantehatra amin'le zokiko hiteny amin'ny plasiko. Moa koa efa noteneniko tamin'ny video maro hoe natao hatramin'le fankahalana ny olona miteny frantsay aho ka vao maika isaky ny mivoaka miaraka amin'ny zokiko aho dia efa hoe. Vas-y c'est toi qui parle au serveur s'il te plaît hein. Vas-y commande pour moi s'il te plaît. Avy eo tsapako hoe tsy mety le izy dia niezaka mafy aho. Satria raha zatra loatra an'izany ialahy eritrereto hoe lehilahy le combat iny ohatra dia mivoaka tampoka le reflexe ana zandry. Mon frère demande pourquoi tu l'as cogné. Bon, en fait, il a pas fait exprès. Il a dit Ah d'accord. Mais c'est bon, on s'en va. Allez, vas-y, viens là. Fa ny tena loza za sady faralany la tokana. Zoky vavy telo no ananako. Dikan'izany sady mahazo an'le hoe. Elah anie no zandry e! Elah no tokony hirana amintsika efatra rehefa misy hirana dia elah no tokony mibata rehefa misy bataina. Ny mbola misy tampoka hoe. Elah rery anie ny lehilahy e! Elah no tokony miteny amintsika efatra rehefa misy zavatra tenenina. F'inona no tena tetavin'ny laisany e? Ha! To dia ataovy delona delona rangahy fa ela be zany e! Ouh tena tezitra be le dala fa aleo aloha asiana pub. Aleo hiteny kely papa aloha e! 4600 ariary ny euro amizao. Alohan'ny hidinany raha hidina, izao ny fotoana hanararaotana andefasana vola aty Madagasikara. Ka raha any andafy ianao na manana namana any na manana fianakaviana any an. Misy izao ny application ahafahana mandefa vola avy any Europe mankaty amin'ny Orange Money Afrique na Asie koa. Tap tap send ny anaran'ilay application. Mitapitapy aminao daholo ny jômbilo raha mampiasa an'io ianao mama. Ary zéro frais, aotra. Le chiffre zéro. Télécharger-na amin'ny Google na Apple. Google Store na Apple Store ny fiteny papa a! Eny e, manginy tena aloha fa mbola miresaka papa e! Tahak'izay tsy niteraka. Ampiasao ny code promo Aaron 586 ahafantarana hoe tapa-kevitra ve le publicité an'i papa. Ary mazava ho azy fa Aaron no nifidy an'le code 586. Raha za mantsy mety nataoko 69 satria spécialité an'i dada mihitsy iny. Dada! Izy! Zay lesy e! Tohizo Aaron a! Zay mahatonga anay zandrilahy matetika be fo be. Za aloha de efa miteny fa za mba miady amin'ny faralahy zany fa avoakanay amin'io ady io daholo ny alahelonay amin'ny fiainanay iray manontolo. Ah rangaha za ve any an-trano efa za foana nirana, za foana manary zaodia mamafa tain'alika dia mbola alain'lah eny ny ambin'ny fritiko. Ka za anie serveur e, averiko atsy mihinana tsony dia débarrasse e. Tsy ilaina e! Fa ho antsika zandry azo omena tsiny loatra ny ray aman-dreny sy ny zoky raha ohatra ka indraindray sarotra aminy ny mandray antsika olon-dehibe satria ao anaty fianakaviana samy matahotra daholo ny ho tonga saina hoe mandeha ny fotoana. Mety mafy ny mieritreritra hoe melehibe ilay zandry indrindra dikan'izany hoe melehibe koa ny ray aman-dreny. Tsisy te hieritreritra an'izany mihitsy fa rehefa tonga ny andro malazan'ilay zandry indrindra. Vao samy tsy maintsy tonga saina daholo. Hoe nandeha ny fotoana. Ary ny lehibe ilay zandry kely nisambotra valala saona tao an-tokotany. Ny lehibe ianao zanako. Nandeha nalaky loatra ny fotoana. Tsofiko rano ianao. Fa mba fafao aloha e salle fa tsy tonga le mpanampy. Tafiditra an-dapa ny sola falahy e, tonga soa an-dapa hamafa ny tanàna e. Tafiditra an-dapa ny 15 maimaim-poana e, tonga soa an-dapa hanary ny fako e. Ka conseil kely ho antsika zandry, kely an fa vao be tonga dia tsy manome intsony an, ankafizo tena ankafizo ny maha zandry anao na dia mahasosotra indraindray, na dia tia mimenomenona ary be dia be ny tombotsoa. Raha ny tena marina ohatra zao, tsika ohatra no tokony miala farany eo amin'ny ray aman-dreny, dikan'izany hoe tsika manana fotoana kokoa ankafizina rery ny ray aman-drenintsika. Bisous le zoky! Dia mety hoe tsika rery sisa koa no tsy mandoa hofantrano. Ka to de andana mikanja de economie jeu bob ry zandry e! To de boba max! Aiza ry nao zany? Miala ao an-trano ray aman-dreny lah tonga de papa sauce! Ankafizo koa ny rarana de mahakamo! Fa ilaina ireny rehefa mahaleo tena. Za zao hanao formation ana cuisine amin'ny mamanay mihitsy hanao nahandro gasy. Amin'izay mba mahavita tena de tsy miandry sipa foana hanao an'izany fa reny koa anie tsy mpanampy maimaim-poana ry zandry e! Misy olona anie zay ny asany karamaina hanao an'izany fa tsy hoe ny zandry sy ny sipa foana no forcena hanao an'izany. To de coupe ongle ity fa zay tsy misangy a! To de avoay vola. Misangisangy daholo zany tompoko fa ho an'ny ray aman-dreny zarao rariny fotsiny le raharaha azafady. Aleo mifandimby na samy manao satria rehefa amin'ny fiainana tena izy an tsisy zoky zandry tsony fa tsy maintsy manao ny rehetra rehetra, tsy maintsy miteny, tsy maintsy mamafa. Satria rehefa ataonao le zandry foana de ohatran'ny hoe sazy le izy nefa raha ny tena marina anie tsara ny manao raharaha e. Conseil ho an'lisany moa zany iny satria za mantsy efa nandeha télé de tsisy mi-forcer manao raharaha tsony. Fa elah nga Tom Cruise, dada soso ny vilia fa tsy mitapitapy eo. Mialona anah hatramin'ny fianakaviako mihitsy. Mpanetsika toujours afara mama. Garde la pêche. Ka tiako ny kôzy eny am-pony malala Mandry sandry malala Za tsy salasala efa hitako ny ala Tse kitrika ny lala Ka mahaiza ary mamindra sao de simba Raha ny revy sy ny titra avy eo ritra Avadilo ny tandem mahibika Isan'andro mila goavana ny fika.